Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Ho velomin'i Salohy. Vanintsoa. Hanjary Liva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Tsia ry dada sy Dimby a! Aza itambaranareo aho fa mba mipetraha koa nareo mianaka eo amin'ny toerako vao manapatapaka ohatr'izany. Ataoko ahoana ny hitondra zanaka jiolahy ato an-kiboko? Faniry a! Efa niezaka kosa ange tsika ry bavy fa le izy mihitsy izany no tsy nety e! Aa ry Dimby a! Hain-dry tsara fa vao nitranga ireny fanolanana nahazo an-dry tamin'ny fahavakisan'ny tranontsika ireny dia efa nandray fepetra tandrify an'izany aho. Efa natao ny fomba rehetra izay nanakanana ny atodinaina tsy ho voavoky. Saingy tsy niasa moa izany ilay izy ko! Fantatsika tsara fa tsy voatery handaitra 100% anie ireny fanafody ireny fa dia miankina amin'ny toe-batan'ilay vehivavy ihany e! Rehefa niala ihany koa ny atodinaina vao nihinana an'ilay fanafody ndry dia efa taraiky be izany ny fiasany. Dia mety izay no mbola nampipetraka an'ilay zaza. Na izany aza e! Tsy mila an'io aho. Esory any io fa tsy te handre ny fikofokofoka eo an-takiboko akory aho. Sady tsy te hitrotra an'io aho raha avy ny fotoana haterahany. Saino tsara ihany izay teny aloaky ny vava anaka a! Haiko fa sorena ianao fa na izany aza, aza miteniteny foana. Efa haina ange io ry kala kely na mbola roa volana takibo aza e! Mba asio fieritreretana ihany. Tsia. Dimby a! Tena mba miangavy aho. Amin'ny maha anadahako anao no italahoako aminao ohatr'izao. Raha tena tia ahy ianao dia mba tanteraho ny sitrapoko. Alao ato an-kiboko io zaza io. Na ny rain'io aza ange tsy hay hoe iza tamin'ireny olona nisaro-tava nanolana ahy ireny e! Sao ateraka ho cocktail fotsiny izy ity? Miangavy moa lesy a! Humm! Tsy mety hoa zany ry Faniry a! Aza maniraka hanao ratsy nefa dokotera anie no asako e! Fa tsy hoe mpamono olona akory! Risque be nge ry kala izany manala zaza izany e! Sady ndry vao 17 taona dia efa nandrana fahotana mahafaty sahady? Aleoko lavitra mahita an-dry manaiky ny fisian'io zaza io toy izay hanipandriany amin'ny lalan'ny afobe. Tsy hanala an'io izany aho. Andray ry Dimby. Ary aza mitomany e! Fitiavana anao daholo ange nanaovana an'izao anaka e! Tsia! Mbay e! Aza mifanambitamby mihitsy aloha fa tsy izany izao no tadiaviko. Tsy ny fiainanareo marina mantsy no simba dia moramora aminareo ilay miteny hoe azony a! Sa tsy tianareo hanao fianarana intsony aho? Afaka mianatra foana ianao na mitondra an'io vohaka io aza ry Faniry a! Amin'ny fomba ahoana ry Dada? Tsy mametraka olana amin'izany ny any amin'ny oniversite. Tsy voalohany amin'ny vehivavy bevoka hianatra eny koa ange ianao e! Ka tsy hitako izay olana amin'izany. Tsy voalohany saingy tsy eken'ny saiko ry Dada. Mba ahoana hozy ny mpiara-mianatra amiko raha mahalala fa bevohoka aho nefa mbola tsy ampy taona? Amin'izay tsy mba vohoka vokatry ny fitiavana fa noho ny terisetra? Mahazo miteny an'izay tiany tenenina daholo ny olona fa tsy voatery ho raisina am-po daholo izay lazaina e! Sady na toy inona na toy inona vavan'ny fiaraha-monina tsy hampiova ny efa misy anie izany e! Fahasoavana foana ny zaza na tamin'ny fomba marikoriko aza no nahazahoana azy. Sady ianao koa ange anaka tsy ady irery e! Za sy Dimby mbola eto hanohananao. Ny any angatahanay fotsiny an, dia ny any ankenao izay hevitra tapaka teo. Fa tsy hoe tsy nety nanatanteraka ny sitraponao Dimby dia hanaotao foana any ivelany any ianao. Renao ve izany e? Ouff! Zay izany e! Afaka ny handà koa nga moa aho fa tsy izay tianareo foana no tsy maintsy tanterahina e! Mbola velomina marina moa ny tena ka tsy maintsy manaiky ny didin'ny mpamelonako. Ho fitsinjovana ny fahasalamanao ny aton'izao ry Faniry fa tsy fandidiana izany a! Eo fa rehefa vita ny soratr'i Dimby sy ny avy dia hifindra eny amin'ilay tranontsika vao namboarina eny Androhibe tsika. Sady efa kely koa sisa dia ho vita tanteraka ilay izy ao. Amin'izay koa tsy mavesatra aminao loatra ny tora-baton'ny fiarahamonina eto amin'ity kartie tsy misy fandriampahalemana ity. Mety be izany fanapahan-kevitr'i Dada izany e! Mba afaka amin'ny hofantrano koa tsika rehefa mipetraka eny. Sady mba misy vola angoninay sy ny avo amin'ny fanomanana ny mariazinay amin'ny volana novambra ihany koa e! Tena izay mihitsy. Sady mety efa tonga ihany koa ny vahiny kely nofaniry amin'izany volana novambra izany. Tsia. Dia arahabaina ry Dimy sy ny Avo nahavita soa ny dingana lehibe a! Miteraha fitolahy sy fitovavy dia ho tokantrano sambatra anie ny tokantranonareo. Misaotra re ry Dada. Misaotra ry Dada. Aiza kosa dia hoe fitolahy fitovavy e! Dia mifankatiava tsara a! Dia mivavaha mandrakariva mba haharitra mandrakizay ny fiarahanareo. Misaotra indrindra Dada. Dia mahaiza mifanefitra fa izany no antoky ny filaminan'ny tokantrano. Misaotra Papa. Dia tsy misy fisaorana anaka. Ary Faniry hoa maninona no ohatran'ny tsy faly izany mihitsy e? Marary nga hono izy io no manao lava molotra be? Na ny niarahaba anay mivady aza ange tsy nataony fa ilaozany milalao finday fotsiny e! Izany ve dia mbola mahagaga anao foana ry Niavo a! Asako! Hatramin'izay nitondrany an'io vohoka io aho dia avonavona foana ny azy. Sady tsy mba azo fanazavana fa kizitim-belona. Atao daholo izao ezaka rehetra izao ho azy. Na ilay trano nahitany ny loza aza efa nialana fa ee! Ny eo ihany ny eo. Ny fianarany moa dia iny najanona iny fa leo ny ravoravo ny mpiara-mianatra hono izy. Ndrii! Mangidy kosa ange ry reto ilay izy e! Tsika no mila mi-comprendre azy fa tsy moramora izao sedra lalovany izao. Fa firy volana tokoa moa izany izao io kibony io? Ohatran'ny efa lehibe ihany mantsy raha ny fahitako azoko. Efa tsy ho ela intsony io ka. Afaka herinandro na tapa-bolana dia ho latsaka raha tsy misy ny sampona. Marary loatra ry dada ka. Ah, tena tsy zakako intsony ity. Tsy maintsy ohatran'izany akia Faniry a. Avoakako eto ity ka. Avoakako eto ity a. Oka re, oka aloha. Efio kely aloha. Tsy zakako Ataoko intsony ahoana ka. re ity zanako ity Andriamanitro? Tena mangovitra hatramin'ny tanako marina. Courage akia Faniry a. Efa kely sisa tsika dia ho tonga ange e. Sady efa niantso an'i Dimby aho teo fa vao migadona ao amin'ny hopitaly tsika dia ho raisiny ao amin'ny maternité avy hatrany. Ka marary loatra. Efa lena be mihitsy ange ilay sezan'ny fiara ipetrahany ato aoriana ato ry Niavo. Izany ve? Marina tsy efa vaky ny randohany. Oay, andraso ary ampiakariko ny hafainganam-pandehan'ny fiara e. Sady handefa détresse aho fa tena embouteillage be kay ato aloha ato. Aleo mihitsy no mandefa détresse. Latsako ity fa manery be ka. Oh, ry Niavo a! Fa izy aloha dia sokafy ny fiaratry ny fiara re ry dada a. Ka efa io ny lohan'ilay zaza. Teraka hoa. Ataovy mafy. Tonga ny zafikeliko. Teraka Faniry. Faniry. Tena marary iny a. Fa maninona ianao? Ha? Dada. Faniry a! Faniry hoa! Faniry! Samy salama ny reny sy ny zaza ry dada sy ny avo. Zany e! Arahabaina isika fa nahazo voninkazo mahafatifaty be. Ndry! Vavikely nga? Eto a! Eh, vavikely ohatran'ny reniny. Angaha tsy efa hitanareo izany fony izy latsaka tao anaty fiara iny? Eh, nga moa dia misy fotoana nijerena an'izany intsony ry Dimby a! Efa nikoropaka loatra izy dada nahita an'i Faniry nitambositra dia tsy nandraharaha izay mahalana na mahavavy ny zaza intsony e! Hay ve? Fa efa azo vangiana aloha ve izy mianaka e? Efa te hahita be an'i Faniry sy ny zaza mantsy izay. Efa tena tsy andry mihitsy a! Efa haiko tsara. Andao ry nareo manaraka ahy. Mandeha ascenseur isika fa any amin'ny rihana fahatelo no misy ny sambran'i Faniry sy ny zazakely. Esory tany hoa io zaza io fa tsy tiako! Nareo ve tsy tenenina e? Fa lasa adala ve le karakely ty e? Zaza kely mitady nono dia ahifika ao mafy ohatran'izany? Jereo ange ny tarehiny raha tsy mivoara mena be le nipehanao tamin'ny felatananao teo e! Tsy misy saina mihitsy ianao. Andraso mihitsy aloha esoriko ilay zaza sao dia haratra eo ka! Tena tsy atokisako ilay kala vavy ity. Ataovy ato anaty berceau ato izy rehefa tsy ilain'ny reniny e! Tiavinay foana na hilikiliky ndry aza. Ary aza mitomany intsony moa piso kely ah. Ao fa omen'i dadatoa vovon-dronono sahaza ny zaza vao teraka ndry avy eo an. Tsy ny nonon'ilay ratsy saina io ihany akory no mahavelona. Raha za nareo tonga dia avoakan'ity chambre ity ny zazakely iny fa raha za no tafatsangana eto am-pandriana eto an! Avy dia kendaiko iny sady seporiko amin'ny ondana. Dia efa miteny aho zay! Fa ny zaza no naninona anao no tadiavinao vonoina e? Sao efa tsy ianao intsony ary io miteny io fa ny demonia an! Izay filazanareo azy tsy ahoako fa tsotra fotsiny ny ahy e! Aza ampanatonina akory ilay mpanoto vintana iny fa mampangotika ny kiboko. Zaranareo aza iny naterako fa tsy nentiko namono tena. Tsy maha te hijery akory ity tarehiny fa mahasoso-paty sahala ny diky. Poa! Hum! Misaora ianao an'Andriamanitra fa mbola tsy salama fa raha natanjaka ianao a! Efa nahondriko tary an-gabone tary. Ataovy milentika ao an-dohanao fa na raisinao tahaka ny fahavalonao aza io zaza io a! Dia tsy azonao kosehana mandrakizay ny rano mampifaningotra anareo. Zanakao foana io. Mety jiolahy tsy fanta-pototra ny rainy fa ny reniny dia ianao. Ary aza be morale fa mankadilo sofina. Mandreraka. Raha io no tsy aritrareo dia ento any fa tsy asiako nenina akory. Sady n'inon'inona lazainareo eo dia tsy hanova ny fihevitro izany. Halako io! J'en suis dégoûté. Mazava? Ha! Voaray izay e! Ekena na dia mampalahelo aza. Ary aza mitabataba intsony fa rehatra ary an-dalantsara ary ny vazavazanao. Bedy mazao reto tsika ny farany. Ohatry ny hoe mba misy iraharahiako an'izany. Satria rehefa ny asanao no voakitikitika dia hainao ny miaro azy. Fa rehefa i Faniry no bevoka mpanolana dia maika ery nareo mianakavy miteny hoe aza esorina. Ha! Inona koa izao no idiran'izany amin'ilay teniko teo? Tsy misy idirany fa mba tiako hilentika ao an-tsainareo fotsiny hoe mahaletrà ny fandidididianareo ny fiainako. Hum. Batao ny zaza dia andao hivoaka ry dimby sy ny avo a! Tsy te hikasi-tanana olona marefo ato aho. Dia ho hitanao tsara koa fa tsy mandraharaha izany momba anao izany intsony aho n'inon'inona mahazo anao e! Merci! Lasa fa eo ianao e! Ha! Zay any ndry fa tezitry dada. Tsy misy filtre mihitsy ny vava ndry fa dia mitrifatrifana be ohatran'inona. Hehy, tsy ahoako. Ary lasa koa nareo mivady mivoaka any fa tsy misy hatoriako e. Ny olona efa marary mbola hilam-baniny any. Fa vehivavy inona re ty e? Aza korontanina intsony izy ry reto a! Marina fa mahatezitra be ilay vava ataony fa amin'ny maha vehivavy ahy dia miezaka mipetraka eo amin'ny toerany aho e! Mety mitamberina ao an-tsainy daholo ny herisetra ara-nofo nahazo azy vao mijery an'io zaza io izy. Dia mety izay no tsy itiavany an'io. Aleo amin'izay izy hanohy ny fianarany fa tanjona hafa no iriny ho tratrarina fa tsy ny hanabe an'io zaza io velively e! Izay zaza iray koa ve nefa dia tsy ho vitantsika e! Mila ny reniny ange io zaza io ry Niavo e! Marina fa noterena izy nitondra an'io fa na izany kosa aza. Na ny anaran'io aza ange mbola baraingo izao e! Tsy afeniko anareo mivady aloha fa tena kivy aho e! Tsy nampoiziko i Faniry no hahavita hanilika zanaka ohatran'izao. Fidiny ho an'io zaza io angaha no tonga teto an-tany? Tsy fidiny ho azy, saingy tsy fidiny ho an'i Faniry koa no voaolana ry dada a! Noho izany, izay vahaolana tadiavina dia aza fongarina intsony ireny fa iny fa lasa manao aller retour fotsiny tsika e! Iza no hitaiza an'io zaza io? Aiza izy no apetraka? Dia iza no atao anarany? Ka tsy maintsy hoe za moa no hitaiza azy satria za no raibeniko. Ao ambonin'ny rihana ao aminay sy Faniry izy izany no hipetraka. Dia ho hitan'i Faniry ao foana anefa izy raha izany tenin'i Dada izany no tanterahana. Ka izay e! Izy aza izany efa tsy hitaiza fa renin-jaza ao anaty copie naterahana fotsiny koa mbola inona ihany ny olany? Sady rehefa tsy mazaka akory angaha izy dia mahazo mandeha fa tsy haharitra ny caprice-ny eto foana a! Aza manao an'izany ianao ry dada a! Zanakao foana ange iny na adala na hendry e! Sady averiko foana fa fanapahan-kevitra noraisinareo no nahatonga an'izao olana izao. Noho izany samia mijinja an'izay nafafiny. Tsy manome tsiny n'iza n'iza aho raha miteny an'izany fa mampatsiahy anareo fotsiny ny andraikitra tokony horaisinareo e! Nareo rahateo no loham-pianakaviana ato amin'ity fianakaviantsika ity. Eny e! Marina izany tenin'i Avo izany. Aleo re fa mifanampinampy eo tsika amin'ny fitaizana an'io zaza io e! Izay zaza anankiray koa ve dia tsy ho vitantsika mikarakara azy? Izay mantsy hoa! Iza tokoa aloha izany no ataontsika anarana e? Mila anarana fiantsoana azy mantsy io fa tsy afaka ho velombelomina sahala amin'ny akoho fotsiny. Iza hono ity natao anaran-dry ry voninkazo kelin'i dadatoa? Amin'izao endrikendriky ny riko izao aloha dia anarana mamimamy marikivy no mety amin-dry. Ohatra hoe calcium na vitamine na soluvox na tsy haiko. Hein! Sa ahoana hozy nareo? Mba ajanony any am-paosy hoa ny maha dokotera rehefa resaka tsy misy idirany fa tsy ny zaza mena vava no ampitovianao amin'ny zavatra kiboribory. Mba vazivazy re nenah f'ianao koa dia efa maka am-po ery. Humm ianao zany foana. Sady maninona koa nefa izany e? Original be anie izany satria tsy mbola misy mpanana e. Mba ataovy anarana mitondra herijika fa tsy ohatran'izany e! Ohatra hoe i Manjopiaka na Taratra na Fahazavana. Izany izao tsara be. Hum. Manjelatra loatra izany ranona a. Mety izany fa ianao no tsy zatra e. Lasa mazava alina io raha ataonao an'izany ny anarany ry Niavo a. Aa, marenina re fa maka dilo e. Anaran-jaza avy ko idina hevitra be ohatran'izany. Sady tsy manjopiaka no tsy taratra no tsy fahazavana no tsy jiro kapoaka fa i Mendrika. A? Mendrika? Mendrika? Eny e, i Mendrika. Mendrika ho tiavina. Ah! Ary hitondra ny anarako izy satria taranako ary tiako na toy ny ahoana na toy ny ahoana ny fomba nahazoana azy. Hum! Tsara kosa a! Dadabe! Jeren'i dadabe nge ty e! Misy inona indray ry Mendrika? Mihazakazaka ohatran'ireny nenjehan'i-babakoto ireny ty ndry. Inona indray izao iny an-tananao iny ka? A? Bulletin ty e! Bulletin ty dadabe a! Ty! Bulletin? Eny hoa! Za no nahazo laharana voalohany tao am-pianaranay tamin'ilay examen nataonay farany teo. Première de la classe aho. Quinze de moyenne. Dia tsy misy ex aequo a! Ah! Waouh! Tsara be izany! Sady nahazo fanomezana tsara be tany amin'ny Mame Rangiah dadabe e! Fanomezana inona no azonao tany anaka? Hasina dia dia stylo 12 couleurs. Zany? Mahafinaritra kosa izany a! Arahabaina izany Riko! Faly be dadabe mahare an'izany. Ny faniriako izao a, dia mba azo 12 de moyenne mihoatra amin'izay ianao a, amin'ny examen final, fa tsy mbola merina classe de quatrième fanintelony indray. Sady masera tsy handray anao tsony raha mbola mi-triple eo ianao a! Haiko tsara dadabe a! Aza matahotra dadabe fa tsy maintsy mifindra troisième amin'izay aho amin'ity taona ity. Hum! Matoky anao ary aho ry Mendrika a! Dia ahoana izany no atao aloha e? Hanao arrosage kely izany tsika? Sa tsy asiana fety kely izany première de la classe izany? Asiana ko! Za kosa ve efa niezaka be de. Mianta a! Eo re fa asiana fa mba vazivazin'i dadabe izany a! Ty, indro, raiso ity vola ity de ndana mividy mofomamy eny amin'ny tsenan'i Nenitoniavo. De ataovanao irery fa za tsy de mahavoa an'ireny zava-mamy ireny. Ok dabe! Hum. Sady za efa ela be tsy nihinana gateau a! Ah! Andeha hividy an'izay vetivety ary aho aloha a! Ary aza mihazakazaka ohatran'io moa fa enjery eo ange ianao e! Moramora hoa! Oay kay! Mety e! Neny! Hanomboka indray ilay voalavo be tsy misy jiro ity. Azafady Neny a! Tena mifona aho. Tondra-ngaty mandreraka mihitsy a! Jereo raha tsy nakapoka be tamin'ny tany ilay ordi portable. Mba fantatr'i ndry moa hoe ohatrinona ny nividianako an'io? Ka tsy fananiko angaha hoa izy teo e! Maika be fotsiny aho any an-tsena dia mijanona. Maika amin'inona? Ataoko mihinan'ny faty indrindra io raha tsy velona intsony io dia efa miteny aho izay a! Dia inona indray izao ilay mampitomany? Vavy be efa tonga fotoana io toa no mbola be koretaka ihany. Mba mahalalà menatra fa tsy sady efa badra no mbola mihevi-tena ho zazakely. Tsy misy ilana an'itony mihitsy. Eh eh! Faniry a! Mba mangina anao! Ataoko ihany ny tsy hiditra lalina amin'ny tsy fifamalianareo hianaka fa ny vavanao kosa efa tafahoatra loatra e! Fa tsy mahay mihitsy ve ianao ity raha tsy manivaiva an'io zanakao toy izany e? Ka zany no sahaza an'i Baika rapakany a! Tsy dia misy ilana azy loatra fa déchet public. Mbola mitenena farany eo ihany ange ianao e! Vonoako eo ianao a! Iza koa no matahotra an'izay voninao? Amin'ity ratsan-tanana efa miempaka? Imehezako fotsiny. Mendrika. Ndana vidio mofo maminao dia eny amin'ny tsenan'i Neny Tony avy ianao mihinana anazy. Dia mba manampinampy azy ao an-tsenany ao aloha ianao fa Neny sy Dadabe mbola hiresaka. Izany an! Dia fafao io ranomasonao io rehefa mivoaka any sao akorain'ny ankizy any ivelany any indray hoe bongo maso lava. Eny tompoko. Dia hidio tsara koa ny vavahady rehefa mivoaka ianao an! Iao. Izao no izy ry Faniry a! Ataovy farany androany ny fitabatabanao an'iny zanakao iny raha tsy tianao ny hipetahan'ity totondroko ity eny amin'ny takolakao. Na miepaka sy feno kitro aza ity, direct kely indray mitselatra dia ampy hampiapatrapatra anao ry kala kely ity a! Oadray! Fa iza loatra ny devoly mikotrika fankahalana ao anatin'ny lohanao no efa 14 taona aty aoriana mbola tsy misokatra amin'iny zanakao iny foana ny fonao e! Efa tsy manakorontana an'izay fiainanao any izy, tsy mitaky aminao na dia ariary aza. Efa tsy natao sakana ho an'ny fahombiazanao ny fisiany, nefa dia mbola mahita hirika hitenenana ratsy azy foana ianao. Tena tsy azoko mihitsy ka! Tsy misy devoly aho fa maha allergique ahy fotsiny tsotr'izao mahita azy ry dada. Vao mibanjina azy fotsiny aho dia te hanongotra ny masony, te hanapaka ny lelany, te hanasola ny lohany. Mampite higety be amin'ny kiraro lava loha ny fitombenany. Anjay! Mbola ho atosiko atsy anaty tatatra ary iny dra mifanehatra amiko amin'ny maizimaizina amin'izay tapaka ny tongony. Loza! Izao no lazaiko anao an! Faniry tsy niova ohatr'izay efa tsy hiova tsony ka aza manantena. Sady mbay ianao hidirako ny efitranoko fa mbola be dia be ny aza miandry ahy e! Enga anie ka tsy haninona ity ordi portable ity fa raha io koa aloha simba dia akepoka mirindra indray ny lohan'iny doma vavy iny raha tonga eo. Tena kivy aminao aho ry zanako. Mampalahelo koa akia ndry ry mendrika ka! Fa maninona zany mamanareo no mamoaka morse tsy milay amin-dry ohatr'izany foana e? Sao mba tsy maman-dry kosa aza izy fa reny kely ohatra na tsy haiko? Dia asa lesy ry Dilo a! Mety tsy reniko tokoa angamba izy e! Fa hoe noterena fotsiny hanoratra ny anarany tanaty kopia nahaterahako matoa manao ahy ohatran'ireny. Eny hoa! Maharary ange lesy izay vava nataony ahy teo izay e! Zany a! Tena leo be amin'ny rivotra ao an-tranonao eo mihitsy aho. Tsy te hody any intsony aho mba marina e! Rariny be le fihetsem-pon-dry saingy le tsy hody aloha tsy vahaolana zany ry chérie a! Vao maiky ndry bedy amin'izany. Ka efa hoe tsy te hody aho aa! Aa! Hividy mofomamy ao amin'ny tsenan'i nenitoanareo nge ny voandry iny trano teo dia hanampy azy ao an-tsenany fa tsy hiaraka hitaingi-tamboho amiko aty andrefan-tanàna aty e! Za ndray voakisma be amin'izany raha fantatry ny ao am-bovonareo hoe lasa aty amiko aty ndry. Monsieur! Ndana aloha mody hoa! Tsy mety e! Ho an'lah zany an dikany e! Tsy mandroaka aho fa misoroka ndry tsy ho bedika. Monsieur! Ndana mody dia rapitso avy mibaosy indray ndry tsenaiko ao moto eo vavahadin'ny kolejin'i Masera e! Dia mampiaraka kely an'i Akory Rossy tsika avy eo. Ka ahoana? Mety? Tsy maintsy ekena moa izany na tsy satry aza ko. Zay indray le mila vaniny a! Mampite hanongo mafy mihitsy anie ndry ity rehefa mimonjomonjo ohatran'izao e! Fa zaza tsongona mafy ohatran'izany fa marary a! Ka be dongo tsinona ka! Ka kely koa ty a! Io ary fa tsy ataoko intsony e! Ao fa fenoiko safosafo be ndry rahampitso dia ataoko daholo izay tian-dry rehetra. Sady itondrako tsakotsako be dia be amin'izay tsy mahatsiaro noana rehefa any ambay-ambay akany. Zany moa ry papozy kely an'i Dylan ô! Fa tsy nandalo tao an-tsena ao ny mendrika ry Niavo a! Zaniko! Hividy mofomamy sy hanampy anao ao an-tsena ange no nivoahany teo e! Harivariva tamin'ny dimy teo izy nivoaka tany. Za zao nihevitra hoe hiaraka hody nareo mianaka. Aa! Tsy nandalo tao amiko izany re izy ry dada a! Vao avy nanidy tsena mihitsy aza za io. Sao mba tsena hafa ohatra no nalehany dia izay no maha ela fodiana azy? Dia amin'ny fito latsaka mbola tsy niverina? Hum, tena tsy hitako izay havaly anao ry dada a! Na za koa aza mba gina mandre an'izany teninao izany ange e! Hanapaka lalan-drà mihitsy ilay karakely iny a! Mendrika. Mendrika? Fa taiza ianao anaka an'izao vao niverina? Ka dadabe. Ndry kosa akia tena manao izay hampitebiteby olona a! Efa maizina ve akia ny andro vao miditra ny vavahady nareo? Ka ka tsy izany ange ry nenitoa fa Fa taiza nefo ndry e! Hay tonga sahady ny sipan'ny sasany! Bravo bravo! Ka tsy nitaingy tamboho niaraka tamin'i Dilo indray izao io matoa maizina vao mahita varavarana? Iza ndray koa ty Dilo? Le bandy gena be manao debardeur iny foana ko. Le zanak'i tompokolahy Théodore mpivarotra charbon. Sa tsy fantatrareo koa hoe mpiakolita be kialakely io sy ny bandy iny? Asa e! Mino mihitsy aho fa tany no mitokona matoa maizim-pody. Sady efa matetika mihitsy ireo no tazako mifampitositosy ery amin'ilay tamboho gasy ery andrefandrefa eny ery fa za fotsiny no tsy te hiteny. I Dylon lava be ve izany lazain-dry izany ry Faniry a? Fa misy Dylon ankoatran'iny angaha eto an-tanànantsika eto e? Ataovy matotra! Hum! Jilambo be ange iny ry Mendrika e! Dia tsy matahotra ve ndry mifanerasera amin'iny? Ny mponina eto amintsika eto aza matahotra an'iny daholo. Ka iny ny namany Razoba a! Aleo ampahafantariko anareo mianaka fa nareo mantsy ohatry ny tara masinina be zany. Toa za tsy nijanona ato an-trano indray no maharaka le fiainan'io jiovavy io noho nareo ko! Hum! Tena marina ve izany lazain'i mamanareo izany ry Mendrika? Valio aho fa tsy ilaozanao mifokifoky eo fotsiny e! Ie, ie tompoko. Loza iray, loza roa, tsy nampoiziko. Efa nigadra ange iny tovolahy iny ry Mendrika e! Tsy misy tsy mahalala an'izany ny mponina eto Androhibe. Nosamborin'ny zandarma tao an-tranony tao iny tamin'ny roa taona lasa fa tratra nivarotra rongony, dia nidoboka am-ponja herintaona. Aolan'iny any amin'ny mangingina any ry fa ataovy tsara. Ka reny no mitovy aminy ry Niavo a! Ce qui se ressemble s'assemble hozy ny vazaha! Hum! Hiteny foana le maha taranaka olon-dratsy azy na dia efa kikisana mikorofodrofotra aza ny maha jiolahy firazanana azy. Marenina koa le reny adala ity e! Vao misy iriranana kely dia mitifitifitra foana. Rehefa tsy hainao ny mandanjalanja ny teny aloaky ny vavanao aho dia aza miteny akory fa manafintohana. Efa impiry aho miteny anao, mbola ataonao ihany! Ka zava-marina no lazaiko. Ka na marina na tsy marina mba avadibadio impito ny lela vao miloa-peo e! Sahala amin'ny fikopahana afo nenitony ny diplaoma. Tsy misy maha manam-pahaizana anao mihitsy. Ie. Lasa ndry misasa dia mankany an'efitrano ndry ry Mendrika. Dia andraso any aho fa mbola hifampidinika tsara tsika rehefa avy eo. Eny dadabe a! Ianao kosa ry Faniry a! Aza idiranao tsony ny resakay fa mandrera-tsaina be. Heno ahy e! Arovy foana ny zaza ratsy taiza. Toa za milaza ny marina indray rangaha no omenareo tsiniko. Amin'ny manaraka, rehefa tsy tianareo ny hidirako amin'ny resakareo dia aza atao henon'ny sofiko fa za raha mbola mandre tsy maintsy mi-karate vava. Mazava tsara angamba izay e! Tena tezitra be amiko dadabe. Tsy mbola nivazavaza ohatran'ireny mihitsy izy hatramin'izay nalalako azy. Aza hitako ka ho levileveny toy ny fataon'i Neny koa aho rehefa avy eo. Milaza mbola hiresaka amiko mantsy izy. Efa mila tsy ho zaka intsony izy ity ka. Marina tsy efa mandresatra taim-bava mihitsy ny vavako. Njay ary. Mahazo miditra ve ô? Mandrosoa dadabe a! Omeo seza ary aloha hipetrahako e. Eo e! Io akaikin'ny latabatra io. Ok. Bon, mila miresaka kely tsika ry Mendrika. Ay. Ary aza ampiretina mafy ohatran'io iny ondana iny fa za ange tsy haninona anao e. Mipetraha eto amin'ny sisim-pandriana eto dia ny masoko jerena fa tsy miondrikondrika eo. Ay. Mba fantatrao ve zavatra tsy nety nataonao ry Mendrika? Fantatrao moa fa tsy tsara ho an'ny zazavavy ny mirenireny any ivelany any amin'ny andro efa maizina? Fantatro tompoko. Fantatrao fa maninona no mbola nataonao? Amin'izay a, tsy izay toerana nanirahana anao no nandehananao fa nifampitaritarika tamina tovolahy izay zokinao lavitra be. Ka. Ee, tsy mitomany ao a! Tsy fotoanan'ny fikoretahana izao fa leran'ny fifanazavana. Fafao io ranomasonao io. Mifona dadabe a! Mendrika a! Tsy mandrara anao tsy hanana namana fa mba fidifidio ihany izay azo itokisana a! Be dia be ny ankizy mitovy taona aminao eto an-tanànantsika eto. Amin'ireny ny safidy fa aza bandy be efa nigadra no ipetapetahana. Miraha amin'ny mpikamban'ireny izao mba ankizy mipetrapetraka sady maotina. Nobeazin'ny ray aman-dreniny ho zaza hendry ireny ka tsy hampiana-dratsy anao mihitsy. Ka efa namana tamin'ireny ange ry dadabe fa ny dada sy mama mihitsy nandrara tsy hanatokatona an-dry zareo intsony e! Taranak'olon-dratsy hono aho ka mety mandova ny toetra ratsin'ny raiko. Ratsy loha be ny dada sy maman'ireny. Izany ve anaka? Ie. Sady neny mihitsy hono nanaparitaka an'izany teto an-tanànantsika teto hoe zaza azo tamin'ny fanolanana hono aho. Dia izany vao mainka tsy itiavan'ny olona ahy. Ah, ndray koa izany ataon'i Faniry e! Asa ry dadabe izay tombontsoa manao an'izany ah! Dilon ihany izao no tsy mba nanositosika ahy teto an-tanànantsika teto. Sady mahatsapa tsara ny zavatra iainako. Izay no nahatonga mahatoky be azy. Sady mila olona hizarako an'izay mavesatra ato anatiko koa anie aho e! Rehefa tsy misy tia ahy ny olona dia izay manaiky ho namako no tsy maintsy ho tiaviko. Fa za angaha tsy azonao hinamanana ka! Maninona no tsy tantarainao anah izay marary anao? Sa za tsy atokisanao? Ka dadabe sahiranao foana ko! Tsy mba manam-potoana hiresahana amiko mihitsy fa raha tsy mamaky gazety eo an-davarangana dadabe dia manao fanorona any ivelany any miaraka amin'ilay namanao fotsy volo be dia be ireny. F'izany angaha midika hoe tsy manam-potoana ho anao aho e! Asa! Izao no teneniko aminao ry Mendrika a! Na rahoviana na rahoviana no ilanao anà dia eto foana aho. Raha mbola velona koa aho dia azonao antonona foana na maraina na atoandro na hariva na alim-be. Azonao izarana izay mahafaly sy mampalahelo anao rehetra aho. Eny na dia resaka saro-pady aza. Raha tsy eo intsony indray aho dia mbola manana ny dadatoa Dimy sy nenitoany avy ianao. Ah, ary neny? Neny mba ahoana? Bof! Mamanareo izany aza sainina akory anaka a! Tadidio fa misy fotoana ny zavatra rehetra. Haiko fa mila azy ianao saingy tsy terena ny fitiavana. Ataovy toy ny tsy misy izy aloha, dia tapeno ny sofina rehefa tsy te handre ny tabatabany ianao. Fa tsy izany no atao nandratra fo. Eny e! Dia aza miarakaraka amin'izany dinao izany intsony moa fa mahasosotra e! Sady ianao tovovavy mba fatifaty kely io, tsy hamenatra an'i Tiara mihitsy ny hanararaotra ny fahatsoranao. Azonao ve izany e? Eny dadabe a! Azoko tsara. Hendry tsara amin'izay ary ny zanak'i dadabe dia tsy mahadiditra intsony a! Eny hoa. Ok, ary ndana ampireto ny afo fa hahandro sakafo rahalina tsika e! Tonga dia andrahoy ny vary fa ny laoka za no hanendy azy. Ok Dabe, dia ahoana indray izany ilay fotoana miaraka amin'i Dilon? Humm, tsy maintsy mitady excuse hivoahana aho rahampitso fa tezitra eo iny raha vao tsy mandeha ka. Ty ny coffret ndry ry malala a! Raha mbola nono ty dia misy yaourt ato anaty coffre moto ato. Dia misy mofo composé koa a! Merci chérie. Tsisy isaoran-jy izany e! Ary ianao angaha tsy hihinana? Humm. Tsy kefina intsony aho rehefa voky be. Vao mibanjina ny endrik'i ndry fotsiny aho hery mendrika dia efa hikina ny vavoniko e! Hanomboka indray ianao an! Kozy moa zaniko. Za marina ange lesy ka saika tsy tafavoaka androany e! Aiza fa nisy inona indray? Ka bedy be aho omaly le maizina be vao tafodiko. Kozy a! Sady nanapatra ny vava be ny tao indray ramamany. Nga? Zarany koa aza moa misy itabatabana ako. Hum, nenitoanay koa nanampy sira be dia vao mainka nitambaran'izy rehetra. Crime be zany ry Neny a! Hum, fa fantatr'i mamanay marina ange lesy hoe miaraka tsika sy elah e! Ory, fa taiza koa no nakibobobofinareo an'izany? Hum, dia tsy haiko lesy fa za koa aza mba gaga a! Humm, possible nisy nitatitra tany aminy tany zany ny kil teto amin'ny zone-ko. Be paparazzi koa ange aty amintsika ety ry chérie e! Mila mitandrina tsara tsika sy ndry ny dikan'izany raha mbola te hisipasipa. Sady dadabe anay efa nandrara tsy hiaraka amin'lah tsony a! Oadray hoa ry bainina be volo fotsy, fa maninona kosa no dia raràna hifankatia ny ankizy e? Ka ankizy mitovitovy taona amiko no tokony hinamanako fa tsy bandy be ohatranao e! Yes e! 20 taona kosa ve dia ngeza e! Efa nahita fiainana fotsiny io fa tsy mbola grand be zany. Dia mbola any aninao ihany e? Ka zany koa aza ve tsy ampikakakaka be e! Rehefa mba vazivaziko izany azy, ndry koa tonga dia frustré be ohatry ny inona. Tsy ampikalainga ny saribakoliko. An? Aha. Zay indray ilay midongidongy. Eo ary fa fihiniko mafy be ny malalako sady fenoiko bisous be e. Humm. Dia aza monjomonjo intsony fa lany koa io molotra kely iray tanana io an. Ary aza misakorokoroka fa manena trolaka. Hitan'iretsy mpanasa lamba iretsy ange tsika e. Eh si! Aleo hijery any izay hijery fa mpifankatia ve tsy hifamalifaly e. Anao koa. Taraiky fodiana indray ange ny zafikelinareo izany rapapany e! Fa amin'ny firy moa izany izy iny no mirava rehefa alarobia hariva ohatr'izao? Koa tsy amin'ny 5 hariva ihany? Manao devoir de groupe mantsy izy matetika rehefa alarobia hariva ohatr'izao. Humm! Dia inona ny atao amin'izany devoir de groupe izany hono ka? Miaraka manao devoir amin'ny mpiara-mianatra e! Ahoana koa ary izany fanontanianao izany? Omen'ny mpampianatra tâche zareo dia mifampizara ho ekipa. Dia manao exposé na recherche na projet avy eo. Sa nareo tsy mba nanao an'izany tamin'ny mbola nianatra? Humm! Dia manao an'izany foana izany ry Mendrika isan-kerinandro raha azoko tsara? Dia mody alina foana rehefa alarobia e! Hum! Se! Matetika hozy aho taminao fa tsy isak'alarobia e! Dia alinalina toy izao foana izy vao mody rehefa misy an'izay devoir iarahan'ny mpiara-mianatra manao izay. Ah, mahagaga izany. Tsy azoko mihitsy ange izany ny nampidouble quatrième ankialy iny raha ohatr'izany tokoa ny rythme ny any amin'ny kolejin-dry masera any e! Tsy tokony hahay be aza ve izy? Sao mba zavatra hafa kosa aza ny ataony amin'ilay devoir de groupe fa tsy fianarana e! Ohatra hoe manao kisarisary dada sy neny. Sao dia mba heverinao fa sekoly tsy misy dikany aza ny sekolim-pinoana ko hampianatra kisarisary dada sy neny? Sady mba matokia hoa ianao an'iny zanako iny fa tsy izay zavatra ataony rehetra dia tsogo lohanao daholo. Ka mahalasa ny saiko ilay mirahavalona ko! Amin'izay zaza tsy ampy taona. Tsy misy mpanatitra akory amin'io nefa dia ampiravahana alina. Tonga dadabe ô! Hum, nzay nenao a! Quand on parle du louveteau. Bonsoir Neny. Bonne nuit hoe fa tsy bonsoir e! Tsy hitandry nga io volana fenomanana be any ivelany io? Sa tsy atoro anareo izany any am-pianarana hoe rehefa alina dia bonne nuit? Eny e. Mba ampiasao ihany hoa io coco io fa tsy efa lany andro nampitombo fahaizana amin'ny fanaovana devoir de groupe, mbola dondrona ihany. Andeha alaivo ny vy sy ny sotro dia batao eto ambony latabatra eto ny vary sy ny laoka ho loharana fa maika hatory. Eny ary tompoko. Mba avelao kosa izy aloha hametraka ny kitapony vao manao an'izany ry Faniry a! Zaza vao tonga avy nianatra dia sahiraninao sahady. Ny aron'akanjony aza mbola tsy niala teny an-kodiny. Dia soloy izany ny akanjo vao mandeha any an-dakozia e! Tsy zavatra sarotra izany. Dimy minitra ihany koa no manao an'izany fa tsy milentika any indray a! Io! Ndry, miverena kely hoy ianao aty ry Mendrika azafady e! An? Fa misy inona dadabe? Inona io menamena be amin'ny tendanao io? An? Mitodia ange ianao aty e! Ao! Tena hatraty ambany sofina feno! Fa ahoana izao ry Mendrika? An? Fa angaha ianao tsy avy any am-pianarana e? F'iza no nanao an'io? Lanin'ny biby re io dadabe a! Nialoka tatsy ambanin'ny hazo manga tatsy aho tamin'ny atoandro dia nilatsahan'ny fanday. Fanday inona koa no nahavita an'izao e? Olona no nanao an'io fa tsy fanday anao izany. Mihevitra anao ho bado mihitsy mantsy ianao ity a! Mieux c'est le devoir de groupe e! Nampieson'ny zafy kelikely tiana indray rapapany. Efa nampoiziko mihitsy izao fa taiza koa no nisy sekoly ampody alina izany. Tena mandreraka mihitsy. Raha za ianao tonga dia idina ary amin'ny douche ary io dia tondrahana amin'ny rano mangatsiaka amin'izay misava tsara ny ditrany. Sady tsy vita ny mahaditra fa mbola mandainga faty koa. Nena. Maditra mihitsy. Aza rohitina mafy izany ny voloko. Aza an'ity tsara iny e. Mbola nitsongoko mafy koa ity ravin-tsofina zara fa mikopakopa tsy mba mihaino fananarana mihitsy. Faniry aoka izay. Mahaletra anakaka. Fa inona no ampitabataba anareo ato ambony rihana ato e? Manaitra ny zaza matory rangahy nareo a! Zao ny fon-dray ny zanakay vao nampatorian'ny avy ao ambany rihana ao. Io indray ny anao ry Dimby a! Nanao valsa tamin'ny voay tany ivelany tany dia lany mouche tsetse. Feno tasy mena ny tendany, ny tarehany maimbo rora. Vao omaly ny bebe sy ny dada dia androany izy dia efa nanota indray. Mbo ihany io fa mandoto tanàna fotsiny. Ha! Ahoana izany ry Mendrika? Dadatoa a! Ary naninona koa ity dada? Ah, fanina be. Mavesatra be ny atiko. Dada! Fa maninona dada? Tena miakatra tosi-drà indray io ry Faniry a! Nareo koa ange manao an'izay tsy hahasalama azy mihitsy e! Dada! Fa maninona ianao? Dada hoa! Dada be a! Faniry a! Mendrika ma marary. Aa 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 andraso mihitsy aloha haka ny trousse de soins-ko any anaty fiara aho, tsy maintsy hamoha garazy indray izany fa tena tavela any ilay izy. Zao a, ambeninareo mianaka eo aloha izy mandra-piveriko fa vetivety fotsiny aho. Dadabe a, fonareo namparary anao. Ao fa tsy haditra intsony aho. Ao fa tsy haditra intsony aho a. Raha izany ohatran-dry tonga dia raofiko ny kitapoko dia lasa mandeha fa tsy mikasikasika azy intsony. Efa ndry ihany no nahatonga an'izao. Aza, aza manao an'izany Faniry a. Avelao izy. Raiso io kitapon-dry io dia aleha mandeha. Ary amin'ny varavarana ambadika ary mivoaka fa tsy eto. Sao mifanena amin'ny dimby eo amin'ny porte principale io. Neny a! Tsy fialokalofan'ny makorelina ny tranonay ry kala a! Rehefa malailay mividiana taola katsaka hikokorana lamosina fa tsy aty an-tranonay no manintsana parasy. Lasa hoa! Bon débarras! Mendrika ka ka ay. Zay ary dia tafaverina. Efa nanahoana izy ato? Io izy e, mitaraina marary foana sady midelira be mihitsy. Dimby a! Mendrika. Eo aloha tonga dia tsindromina ianao ry dada. Ah! Dia aza henjanina be ilay tanana moa fa manjary tapaka ny fanjaitra e! Ah! Ah! Mendrika hoa! Ah! Ao! Ao! Ao fa kely sisa e! Ka! Ka! Ay! Zay! Aza mitomany akia ry malala fa inona indray ary ity be ramaso be ity? Oka moa e! Tonia fa zavatra tsisy dikan'izany avokoa ka atao hampalahelo. Fa tsy misy dikany ahoana koa? Tena fa tsisy dikany ka. Noroahan'ny mamako tao an-trano ve aho dia tsy misy dikany izany aminao? Mba fomba fiteny fotsiny indray ny ahy fa tsy manamaivana ny olan-dry ah. Ary eo fafako ny ranomason-dry fa manjary simba ilay tarehy pisipisy kely. Raha tsy nasianao an'ilay zavatra mila nandreny koa ange ny tenako tsy ho entin'olon-dehibe tao aminay mihitsy aho e. Izany olona tsy manana trano hipetrahana intsony. Aleo re zareo handroaka an-dry any fa ndry manana ny bilan be ah! Ao fa za eto foana hikarakara an-dry rehefa tsy mila an-dry intsony ny bôfinareo. Ary esory iny kitapo ambaben-dry iny fa milanja zioga foana nefa efa ato an-tranon'ny henjana. Dia tonio amin'izay ny fo e! Angalana rano? Ao ary bisous rehefa tsy hisotro rano e! Respiration kely haingana, alefa! Fa zay ahay! Ary mandria amin'izay eto am-parafara eto izany malalako izany dia mangala aina tsara ka! Mahazo mijanona ato amiko aloha ndry izany mandra-pilamina any am-bovonareo. Ary aza matahotra fa ho fenoiko fitiavana tsara ndry androany sy rahampitso ho any mandrakizay. Dijon. Ary esory amin'izay ny kapa dia fafao ny tongotra dia etsy fihiniko mafy ndry e. Fa efa lasa adala ve ndry ry Fanivy e? Tovovavy kely iny dia navelan-dry hirenireny any ivelany any amin'ity andro alina. Ary hitako ange any tsy nahatsikaritra ny mendrika nivezivezy teo mihitsy e. Hay tsy tato an-trano izy izany omaly fa noroahan'ity vehivavy ity. Dia raha misy manolana any izy izao dia ahoana? Ehe! Iza koa ary ny hanolana azy any e? Sady rehefa tsy natory tato amintsika ve izy tsy hatory any amin'ny sipany e? Fa raha any amin'ny sipany izy izany dia tsy atahorana hisy hanararaotra? Zao vao mainka mahazo vahana ny ambodia. Reny hafahafa mihitsy nareo ka. Ary mba mitenena mora fa mingonongonona be dada ka. Zara ary izy nahita tory kely fa tsy nikipy mihitsy ange io alina e! Ka ndry tsy misaina dia tsy maintsy miteny aho. Mangina hoa! Aleo fa jereko any amin'ny Dilo any izy avy eo alohan'ny handehanako hiasa. Manatitra azy mody aho izany vao mamonjy birao. Mendrika. Sady le rangahy ty ohatra midelera miantsoantso ny anarany foana. Zafikeliny iny ko. Tiany iny. Ndry no tsy misaina mankahala fahatany ny zanako ndry. Hum, voaraiko izay fa aza averimberina intsony koa e. Sady olako samirery koa ny momba anay sy Mendrika ka aza idikidirana. Rehefa mody eo fotsiny izy an, dia ataovy ampy anareo izay fa aza be histoires. Tapitra e! La discussion est close. Bonjour chérie mon amour Natory tsara ve ry malalako e? Tsy nanofy teo anilan'i Prince Charmant mihitsy? Mbay ka! Ary aza mifampikasikasika fa mankamo be. Oadray! Fa inona ity nanjo? Idiran'ny demony nga ty sa noana? Tsy mesora hoa fa madikidiko be ianao. Fa ahoana e? Raha nampoiziko toy ireny ny zavatra ataonao ahy tsy natory taty aminao mihitsy aho alina fa naleoko nialoka teny ambany tetezana. Mpanararaotra mahatsiravina. Fa nga nanenina ry tony e? Fitiavana daholo ange ny tao ambadik'ireny fa tsy andrakandrana fotsiny akory ry manja kely e! Za kosa aza ve dia hiondan-kena foana fa tsy mba hitsemaka rehefa misy bôjo? Makandoha ahy ianao e! Ndry koa ity toa lalina ka! Tsy efa ampy koa ve izay enim-bolana nifanaovana câlin câlin izay ry mendrika a! Sady ndry koa nge no nangarom-biby an-davaka nitonatonana taty amiko taty e! Nahoana ny bandy no tsy hanararaotra? Tsy te hihaino anao intsony aho fa mangina! Essaye e! Sady andeha hivoaka any an-tokotany any aho fa manempotra be ny fofom-bavanao. Ny trano azonao efa tery be mbola tsy manaja fahadiovana ihany koa ianao. Maninona izao raha mba hoe miborosy nify maraina? Izany fahasahisahian'ity kiala kely ity? Hay angambako fa tsy ho torana eto amin'ny farany marina mafy. Dia mba rio any an-tokotany any re io pot io rehefa hivoaka ndry e! Masisy be le pipi mialin'andro. Ary mba hidio tsara ny bokotr'akanjo rehefa mivoaka any ivelany any fa mahasaro-pisaina ny olona ity fihanjakanjahan-dry ity. Tsoavina. Oay. Neny. Fa maninona aty ianao? Lasa alaivo ny kitapo dia andao mody. Haingana. Alaivo ny entana ho ahy dia andao handeha e. Mazava izay? Ranavalomanjaka! Tsarava tompoko vavy ary ho ela velona mandra-pahafaty. Aiza ny fofony ity? Hum! Tsy toa rahavavy maimbon'ity tato ve io zanako io alina? Ary ataovy any an'efitranon-dry ihany io kitapon-dry io dia ndany ndry mandro vao makao an'efitranon'i dadabe fa hum! Manaraka be ilay fofonain'ny ankizinareo. Eny tompoko. Dia sasao tsara koa ny volon-dry fa sao mitahiry bibikely. Marina mafy tsy trano misy hao ilay trano azo natorianareo sy Dilon teo. Sady tery no maimbo no mitongilana. Dia tsy mianatra aloha ndry izany androany fa miambina an'i dadabe a. Marary mantsy izy ao dia mila mpikarakara. Nenitoany avy mbola sahirana amin'ny zanany vao teraka sy ny tsenam-barotrany dia tsy azo sahiranina loatra. Raha misy zavatra tsy azon-dry fotsiny amin'ilay fatram-panafody anaty ordonnance dia afaka manontany azy eny an-tsena ndry. Ok neny a. Za sy dadatoa Dimby harivariva ohatry ny mahazatra ihany vao mody eo. Dia tandremo indray tsy hanao ditraditra hampiakatra ny tosidran'i dadabe eo fa ataoko mahita ndry a! Voaray tompoko a! Bon, ity misy vola ataon-dry goûter a, dia endre tsara mba ho salama lalandava dadabe. Azon-dry ve izany e? Azoko tsara ka. Zay fa lasa e! Oay, saika hadinoko, momba ilay sipan-dry maimbo vava be iny. Aza manantena ny hahita an'iny intsony fa ho toriko iny ary tsy maintsy higadra. Tsy tiako ny ahy ny olona manararaotra zaza tsy ampy taona ohatr'ireny. Fonja ny sahaza an'iny satria olon-tsy vanona. Ndry koa raha mbola hitako manao sipa a! Dia miomàna fa amboleko ery an-tokotany ery. Dia inona izao no mampiomehy an-dry amin'izany? Tsy misangy ange ary kala kely e! Jetez à l'oeil petite. Donc, faites très attention hein! Mandehandeha be reto masoko reto sao mahita ny lohasaha mangina dia hanadino an'i Faniry mpitsongo dia an! Mba tia ahy ihany kay ity neniko ity fa mody mafy fo fotsiny. Maninona tsara? Ataoko rakitra hoa ity goûter nomen'i neny ahy ity fa tsy lanilaniko fotsiny e! Hein! Mazotoa neny miasa dia soava miverina! Bonne journée! Ndry. Tena matory be ilay dadabeako. Mizaka ny mafy mihitsy izy ity noho ny amiko. Miezaka miaro ahy foana izy eo anatrehan'ny olona dia fantany izao aza fa hoe tsy mety ny nataoko. Mamy loatra ny azy ny fitiavan-jafikely. Na dia maditra tahaka ny inona aza aho dia mbola tiany foana. Raha mba toy ny fitiavan'ity raibeko ity ahy mantsy no fitiavan'i Neny ahy, izay aho angamba vao tena ho sambatra. Sambatra manana anao dadabe a! Tiako be ianao. Mendrika. Dadabe. Marary izany. Maninona anefa raha mitsilany ihany fa miakatra eo indray ange ny tosi-dràn'i dadabe e! Ao, miverena matory aloha dia rehefa tsaratsara ianao dia miresaka ihany tsika. Ah, tsy mandry an'izany aho mendrika. Tsy manam-potoana rariana fa mbola be dia be ny adidy miandry anah, indrindra ny momba anao. Eo, eo aloha amboary kely ny ondako fa ambany loatra. Dia tsy misy ankinana mihitsy. Hay. Ah, dia, dia mipetraha ianao eto akaikiko eto fa hiresaka tsika. Ao ary aloha amboariko ny ondan'i dadabe. Ao, ao, zay. Fa tsy ela be nefa tsika miresaka a. Manjary bedin'i neny indray aho hoe mandreraka anao. Ao. Ezahako havezina araka izay tratrako izay tiako tenenina anao e. Fa mialohan'izay aloha, omeo an'io rano amin'ny tavoahangy io aho fa mangateta be. Hay e. Andraso. Ity ary dadabe a. Sady efa nataoko feno tsara ilay vera nandrarahana azy. Misaotra zanako a. Tena maina be mihitsy ny tendako teo. Mbola ampiana? Ah, ampy izay fa misaotra. Hay, dia inona amin'izay ary ilay tian'i dadabe tenenina amiko e? Mendrika. An? Taiza angaha ianao no natory alina rehefa avy noroahan'ny reninao tato an-trano? Tany amin'ny Dillon. Fa ahoana? Dia inona no nataonareo roa tany mandra-maraina? An? Mba hafahafa koa izany fanontanian'i dadabe izany ka. Fa zava-dehibe aminao koa angaha ny mahafantatra an'izay zava-bitanay tany e? Ie. Tena zava-dehibe mihitsy satria izaho no mpiahy anao ato an-trano. Noho izany, sarotiny amin'izay zavatra ataonao any ivelany any aho. Nanao ny fanaon'ny mpifankatia re aho. Angaha moa dia nisy azo nandaniana ny alina ankoatran'izay e? Maraina teo anie no naka ahy tany fa raha tsy izany dia mety hoe mbola mbola nialoka tany amin'ny sipako tany ihany aho androany. Efa nampoiziko. Kivy ny amiko izao ianao e! Hita soritra be amin'ny endrikao mantsy ilay fahadisoam-panantenana. Tena kesaka fa tsy vitan'ny diso fanantenana fotsiny ry Mendrika a! Raha mba nahay nitaiza tsara mantsy a! Mety tsy nisy akory izao rehetra izao. Tokony mametsa-panontaniana amin'ny tenako aho fa mety izaho mihitsy no tsy mahay manabe ankizy matoa ianao goragora. Tsia kosa e! Diso be izany fihevitr'i dadabe izany. Za ve no nanota dia ianao no tokony handini-tena? Avelao aho hibaby ny vokatry ny nataoko fa ny hamafisan-dohako no mampaloto ny fitondran-tenako toy izao ry dadabe a! Dia mba niaro tena ve izao ianao tamin'izany zavatra nataonareo sy Dillon izany sa dia nijoboka fotsiny? Niaro tena ahoana fa tsy azoko? Mazava. Tsy niaro tena izany ianao ny dikany e? Tsy nanisa andro koa? Nanisa andro amin'inona e? Ry Tompo ô! Fa oviana ianao no tonga fotoana farany e? Ah, andraso e! 15 andro teo angamba izay e! Loza marina! Fa misy inona ry dadabe a? Manatona ianao any dadatoa Dimby rahariva rehefa tonga eo izy fa misy fanafody tokony omeny anao. Enga anie ka handaitra izay fanafody izay fa raha sanatria ka tsia dia hiaraka hifafa ny kihony eny tsika mianakavy. Zay. Vao maika tsy azoko. Fa efa niha-hendry kosa Mendrika taorian'ilay nangalako azy tany amin'ny tranon'i Dillon tamin'ny roa volana lasa. Asa na nahatsapa tena tamin'ny hadisoany izy fa sady tsy maizim-pody intsony no tsy nandaingalainga ohatran'ny fanaony taloha. Efa nigadra koa moa ilay gena ratsy mpanadala azy iny ka mety izay angamba no nampipirimpirina azy ato an-trano foana. Efa roa volana tokoa mantsy izay no nihidy eny Antanimora eny ilay tsy valahara iny. Izao koa no mety amin'ny endrika e. Sady zazavavy 14 taona izany amiko mbola kely loatra ka tsy tokony hanao lehilahy. Mba afaka baka ahay farafaharatsiny vao manan'olon-tiana. Humm, fa ity endriky mendrika lasa hatsatra be ity izao no ohatry ny mampanahy ahy a. Sahala ny hoe marary ity paoziny nefa humm. Sady ohatran'ny tsy tsikaritro nanarinary serviette hygiénique tao anaty WC intsony mantsy kalakely iny tato ho ato. Dia sanatria ve ka ny asa hitako. Humm, aleo asaina zahan'i Dimby ihany izy aloha ka. Ohatran'ny misy zavatra mahamahana ahy ihany an. Dada sy Faniry a! Midira amin'ny lalindalina dia mahazoa toerana e! Misaotra lesy Dimby a! Mba akatony kely ange varavarambe io ry Niavo a! Io! Aleo hito fa tsy tiako ho rehan'ny olona any ivelany any ny resatsika. Indrindra moa fa i Mendrika. An? Eny ary re chérie a! Andraso ary aloha hidiko vetivety e! Zay e! Zay. Mipetraha amin'izay ary ndry eto akaiky eto e! Mety gaga angamba nareo amin'izao fivoriana tampotampoka izao e! Raha ny fandaharam-potoanako mahazatra mantsy dia tokony rahampitso maraina mihitsy aho vao tafody aty an-trano saingy zava-dehibe moa izy ity ka tsy tiako ampiandrasina mihitsy. Ka aleo tonga dia vantanina ny resaka e! Fa resaka inona loatra no tian'lah atao aminay no dia hentitra be ohatran'izao ialahy ry Dimby a! Momba ny fahasalamako? Sa zavatra hafa? Humm. Tsy momba an'i Dada ilay izy ka. Aza matahotra Dada. Saingy momba ny zanaka iraisantsika. Zanatsika iza? Beloha kely ve? Aa! Tsy misy idiran'i Beloha re izany e! Tsy zanatsika roa ilay izy fa zanak'i Bavy. I Mendrika? Ee, mendrika. Humm, tonga dia vantany ry Dimby fa aza ahodikodina a! Ho tonga eo ihany kala kely iny sady efa ora firavana izao. Ka zao ary le izy e! Nandefa an'i Mendrika hanao fitiliana tany amin'ny hopitaly Esako Faniry tamin'ny alatsinainy dia efa aty an-tanako ity ny valin'ilay fitiliana natao azy. Humm. Mitohy-jajo mendrika ry zareo a! Ary raha ny kajikajy nataonay dia efa roa volana eo eo izao ny zaza ao an-kibony. Maninona tsara lty? Fa inona ity lazainao ry Dimby a? Eh eh eh, calme aloha nareo e! Mitonia mihitsy aloha. Tsy hanjary eto ity resaka ity raha misendaotra daholo nareo mianakavy. Efa nampoiziko mihitsy izao zavatra izao ka. Reny ary ve moa no nataony dia tsy ho positif ny valin'ny test e? Hum! K'inona moa izany fa dia hanan-jafy hiafy sahady ianao ry dada a! Fa angaha lesy tsy nomen'la fanafody izy tamin'ireny fotoana ireny mbola bevoka ihany a! Za mihitsy ange no niteny tamin'lah hoe omeo izy fa nilaza tsy niaro tena e! Nanome azy tokoa anie ry dada e! Ary teo imasoko mihitsy no nanany an'ilay fanafody! Fa araka ny efa nambarako foana dia tsy voatery handaitra 100% ny fanafody manakana ny atodinaina tsy ho voavoky. Ny siansa rahateo tsy vérité absolue fa rehefa misy valim-pikarohana vaovao dia miova manaraka an'izay ihany koa ny approche vérité. Hum. Ny azoko ambara dia mety nanahaka ny toe-batan'ny mamany ihany koa mendrika matoa mbola nisy ilay zaza. Tssy! Mety e! Dia ahoana indray izany no atao ka? Atao ahoana ny hijery zazavavy 14 taona hitondra vohoka lty? Ka eo indrindra tsika izao ry dada a! Ko inona moa izany fa tsy araka ilay hira hoe Miverina indray ny fahiny. Hum se no maha samy hafa azy fotsiny dia zaza 14 taona le resaka eto fa tsy ohatraa tamin'ireny fotoana ireny. Raha za manokana aloha ry reto an! Raha ohatra ka tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamany ilay fitondrany vohoka dia aleo tazomina ilay zaza. Mety hampidi-doza mantsy raha handray fanapahan-kevitra hafa ankoatran'izay nareo nefa tsy fantatra izay mety ho voka-dratsiny. Encore et encore les histoires efa nandeha e! Ny voka-dratsin'ny voka aloha loatra aloha dia tsy maintsy hisy foana na ho azony io na tsia ry Miavo a! Ary raha mitazona an'io izy dia tsy maintsy hila accompagnement pluridisciplinaire, indrindra ara-medikaly. Tsy manana safidy ankoatran'izay koa nefa isika. Ary heveriko foana fa ny aina mipetraka dia tsy ananantsika fahefana velively ny manala azy. Mazava ho azy. Ka raha manome toky ange lah fa tsy hampaninona an'i Mendrika le izy dia manaiky aho e! Fa raha sanatria kosa nafaka ny ainy dia aleo miditra amin'le safidy faharoa a! Ary efa niova ange ry dada izany e! Fahiny fahiny angaha sa nahita ny ngidin'ny fitezana zaza tsy niriana no mitady hanaiky ny fanalan-jaza? Hein! Za aloha manaraka ny tenin'i dada e! Sady raha tsy tianareo ho potika ny fiainan'iny zaza nania niverina am-bala iny dia ampitsoy avy hatrany io fa aza asiana hatak'andro. Faniry koa rangaha mandreraka be ka! Rehefa tsy hifantoka amin'ity resaka ity ndry dia lasa mivoaka any fa mitondra fahakizitinana fotsiny. Oadray hoa ry da! Maneho hevitra ve aho dia lazainao fa mahakizintina? Sa rehefa tsy mitovy hevitra aminareo dia lazaina fa tsy mivaky loha? Ataovy milentika tsara ao an-tsainareo fa safidy diso ohatr'izao ihany no namotehanareo ny hoaviko fahiny. Jereo ange ny vokany e! Nahavita ny fianarako ihany aho ary nahita asa tsara sahaza ny diplaomako. Saingy tsy nisy lehilahy mety haka vady ahy intsony. Iza tokoa moa no mbola hiditra amina vehivavy efa nanaovan'ny jiolahy tambabe? Hum! Ny doma ihany angamba nanaiky an'izany. Nisy ihany nefa ny safidy faharoa tamin'ireny fotoana ireny saingy ninianareo sy dada tsy noraharahiana satria te handidy ny fiainako loatra nareo. Humm, lamina aloha ndry Faniry a! Za tsy hilamina amin'izany ry Niavo a! Aleo hirefotra eto ny ampamoaka fa efa ela koa no niandrasako an'izao fotoana izao. Dia mbola izany foana ve akia? Tsy mahafaly an-dry mihitsy izany ny fananana an'iny vavikely iny e! Harena ange akia ny zanaka ry bavy e! Ny sasany aza tsy manana, mitady an'izay fomba rehetra mba hahazoana taranaka ko! Ny an-dry zanaka tomady sy mahafatifaty iny mbola tsy tiana ihany. Tomady inona koa? Ny ara-tarehy sy ny ara-batana iny no manintona fa ny ara-tsaina tody lamokany. Sady donendrina mora ambakaina. Fa ataon'ny voay fila tsy nahita. Hum! Tena naleoko tsy nisy saingy izao moa no tianareo ka tsy maintsy nekena e! Zany vavanao ry Faniry! Tsy tia an'iny ary dada a! Tsy mila aho raha mbola i Mendrika. Ary vao mainka halako ny mainty satria namboly olana ho an'ny fianakavian'ity fotsiny ikalakely iny. Eh! Teneno ndry mora fa tsy milelalela be eo a! Manan-drindrina ange ny sofina ry kala e! Aza manao an'izay hampangilan-tsofina ny manodidina. Sy. Marenina hoa ndry! Neny. Oay, mendrika. Fa maninona eo am-baravarankely eo ndry? Ie. Efa ela be aho no teto. Reniko daholo ny resaka nataonareo teo. Izany ve? Aza asiana fanazavana akory fa azoko tsara izy teo e. Ary takatry ny saiko tsara na lazainareo fa bado aza aho. Mendrika a! Henoy aloha akia a! Ary midira ndry aty dia aty an-trano tsika miresaka tsara. Ese! Za te hiditra e! Avia hoa fa ndry koa izany e! Tsy mila e! Tsy mila! Sady za tsy hiverina ao amin'ity tokantrano ity intsony. Handositra any amin'izay mahafaty ahy any aho. Mendrika a! Mendrika a! Tena loza ity marina. Enjeho malaky iny ry Dimy fa aza avela ho lasa lavitra. Anao teo foana iny Rasoatany. Malaky elah! Lasa ary aloha e! Za koa hanaraka anao. I Dada sy Niavo mijanona eo ihany a! Tsy maintsy miandry sary manko. Ka haingana ary nareo sao tsy tratra eo iny e! Tena mitrifana be izany ry Dimy a! Ary mery mandeha be kay kalakely iny an! Ary ohatry manivaka ilay lalan-kely mivoaka ny arabe ange izany ry Dimby e! Tena tazako iny e! Haingana! Aza hitako kay tsoraka eny amin'ny arabe. Ka haingana ianao e! Ndry koa ange be vava loatra e! Aiza ilay ankizy moa no tsy hisafoaka? Heveriny rehefa mahazaka ny taim-bavan-dry daholo mantsy ny olona. Sao diditra ny kapoakany dia tsy voafehiny intsony ny fihetseham-pony. Aa oa! Tsy fotoana fifanomezan-tsiny intsony izao rangaha a! Ary andeha vonjeo haingana iny olona iny sao lasa korazana eo. Mendrika! Mendrika! Mijanona ndry! Mijanona hoa! Moto mitrifana be iny tazako avy lavitra iny ry Dimby a! Haingana vonjeo fa mitady hanapaka an'io fotsiny Mendrika! Haingana! Aza manao tao foana akia ry Mendrika a! Mendrika a! Miverena aty hoe aza mampita azy! Velomina ianao dia aza mahatsiaro intsony! Mampamangy anao dadabe ahy! Maty ny zanako ry Dimby a! Maty ny zanako! Ny zafikeliko Andriamanitra o! Mendrika. Fa ozinenina loatra ny nahazo an'ity akohonako ity sendra tamboatra zao foana e! Dada, io re ny fonao e! Tsy nisy niteny mihitsy ange teo hoe maty mendrika e! Mbola mitsabo ange tsika izao e! Hitanao tsara angamba ireny mpitsabo nitondra azy any amin'ny bloc ireny. Aza tonga dia négatif be ohatran'izany fa vao mainka tanteraka izay tsy tokony ho tanteraka e! Hita hoa! Ka olona vaky loha sy mihoson-draha be iny ary ve izy fanafana tsony ry Niavo a! Le mpitondra moto nandona azy aza maty tsy tra-drano. Tsy manantena tsony aho e! mihitsy io, tsy manan-tena. Ento am-bavaka Dada. Raha sitrapon'Andriamanitra tsy maintsy ho avotra mendrika na toy ny inona na toy ny inona fahavoazany. Mahina koa ianao e! Ianao ihany no nahatonga azy izao. Ianao daholo no fototry ny fijalian'iny zafikeliko iny. Dada! Nalentikao tao an-tsainy foana fa zaza tsy niriana izy ary tamin'ny fomba maharikoriko no nahazoana azy ka na ianao reny aza tsy tia anazy. Ianao no tena olon-dratsy ry Faniry a! Olon-doza ianao! Mbola ratsy noho ireo jiolahy nanolana anao ianao satria mampahory ny tsy manan-tsiny. Tristan, efa mahatsapa ny hadisoako re aho fa aza lazaina intsony aho. Diso aho ka milela-paladia aminareo. Tena tsy mety ny nataoko e. Mifona angaha? Efa tara loatra raha izao ianao vao tonga saina e! Efa alokalofan'ny fahafatesana ilay sombin'aina vao nahatsapa fanenenana. Efa simba ny hoaviny, potika ny fiainany noho iza? Noho ianao, noho ianao ihany ry ilay tsy vain'ny tia! Mpamono olona ianao! Ny afobe sasanao! Dada! Dada! Tena tena misambotra ity ny avo a! Miakatra masony e! Dada! Dada hoa! Aza hotokotokoina intsony izy fa hiantso dokotera ato amin'ny urgence aho e! Haingana ary ndry e! Aza ela loatra fa efa grave ity! Mahereza ry zareo a! Lavo ny ray aman-dreny. Maty dada. Tapaka noho ny fiakaran'ny tosi-drà ny lalan-drany ka tsy tana intsony ny ainy. Andray ry dada malala. Ty kosa e, tsy marina izany. Lasa izy ry Faniry a. Lasa izy. Miady mafy izy saingy resy ihany no farany. Navesatra loatra taminy koa ilay olana nisedrain'ny ankohonantsika ity ka tsy dadany intsony. Nakimpy ny masony dia lasa izy nandeha. Mahereza chérie a! Mahereza. Mafy amiko izao ry Miavo a! Tena mafy. Izay izay vao tena kamako. Tsy mahafoy azy aho Dimby a! Tiako ny dadako. Aok'izay Rita a! Avelao ny maty hanana ny azy fa efa izay ny fandaharana e! Mila mitraka tsika satria adidy roa lehibe ange izao no mbola ho sahantsika e! Dia ny fikarakarana ny fatin'i Dada sy ny fiandrasana an'i Mendrika ato amin'ny hopitaly. Courage foana fa Andriamanitra tsy hampitondra antsika an'izay tsy zaka izany e! Tsy mety omena saiko hiala tokoa ianao ry Dada. Ohatran'ireny tsatoka tsy maranitra milentika tanaty foko no nandrenesako fa maty ianao. Mangeroka maso ny rorako. Maina ny tendako. Tsy mahafoy anao aho nefa teterana tsy maintsy hisaraka aminao. Dada, mifona aho. Marina ny teninao fa za daholo ny atao izao rehetra rehetra izao. Olon-dratsy aho osa ianao. Tsy diso izany. Tsy mba mahay manasoa ny hafa fa tia sotasota loatra. Manenina ahy Dada. Na iaho mantsy nanaraka ny teninao an. Mety tsy nitranga akory izao fahafatesanao izao. Aza mitazona alahelo amiko re a. Fa hiova amin'izay aho Dada. Tena hiova fa tsy hiandry kapoka mafaefaefa any an-danitra intsony. Hanao izay fara-heriko aho mba hanarenana fiainana mendrika. Raha tany ka tafarina amin'izao voina nahazo azy izao izy. Mandriam-piadanana izany dada malalako izany. Tsy ho adinoko mandrakizay ny fisianao. Taorian'ny fandevenana an'i Dada ry izy roa vavy a. Henjana ny rotoroto niainantsika nandritra an'izay roa andro na teo am-bohitra ny razana izay a. Fa na izany aza, henin-kaja sy henim-boninahitra ny velona. Izay mihitsy aloha e. Tsy mitsanga-menatra isika na dia vitsy an'isa aza. Tena marina mihitsy izany. Ary mino aho fa efa mandry am-piadanana izay Dada any amin'izay misy azy any e. Eny e. Efa nitsahatra tokoa ny fangirifiriany ka tsy handre ny fanaintainana intsony izy fa hiala sasatra mandrakizay. Avarintsika eo angamba ny amin'iny aloha fa mbola manana hery hanafa koa mantsy isika. Za rahateo mbola tsy nanao tatitra taminareo ny momba ny fivoaram-pahasalaman'i Mendrika mihitsy nandritra an'izay roa andro nisesy izay. Ka hanao compte rendu kely aminareo aho. Eh, efa manahoana tokoa izy ao ry Dimby a? Eo indrindra isika izao ry Bavy a. Henjakenjana izy ity saingy tsy maintsy ho lazaiko ihany. Fa ahoana? Hum? Tafalatsaka tanteraka anaty coma profond ny zanakao ry Faniry a. Niteraka fivontosan'ny atidohany ilay dona nahazo azy fakomaly iny ka engagé be ny pronostic vital ny amin'izao ora itenenantsika izao. Andriamanitro ô! Ny zanako! Hentitra dia hentitra ny fanaraha-maso ny fahasalamany ao amin'ny Rea ao e! Sady manara-maso ny zava-misy amin'ny atidohany izay mpitsabo no manara-maso ny fiasan'ny fony sy ny taovam-pisefoany ihany koa. Manara-maso ihany koa ny fiasan'ny taovany sy ny metabolismany. Saingy hatreto aloha dia mbola kely dia kely ihany ny fanantenana. Tsia kosa e! Tsy nisy fihatsarana mihitsy ange izany ny fahasalamany nandritra an'izay roa andro izay raha izany lazainao izany chérie e! Ianao ako! Indrisy ry Miavo a! Nanampy trotraka ny fahavoazany le fausse couche nataony dia izay koa no tena nandreraka be azy. Raha ange izay very izay ry reto e! Dia inona ary izany ny atao e? Sa inona ny azo atao? Omeo vahaolana mba hahafahako mamonjy ny zanako e! Aza avelanao ho faty izy ry Dimby a! Mbola kely loatra ange iny zanako iny e! Tsy hanan-droatra ny intsony ara sanatria ka! Aforeto ny lohalikao sao mba zay ny fanafodiny ry Faniry a! Fahagagana mantsy izao sisa no andrasanay mpitsabo. Ny adidinay efa tsy maintsy ataonay foana fa ny fanasitranana dia Andriamanitra irery ihany. Noho izany, mibebaha. Ataovy an-tsaina foana fa ny zavatra rehetra matoa tanteraka dia misy antony avokoa. Matahotra ry Dimy sy Miavo a! Raha hoesorin'Andriamanitra amiko mendrika dia inona intsony ny amiko? Tsy ho zakako izany ka! Manana akia finoana, manana finoana. Averina any amin-dry foana fa tsy misy tsy vitan'ny vavaka. Ah, mandrosoa ndry. Zao a, dimy minitra ihany no azon-dry hijanonana ato amin'ny efitra famelomana aina ato. Rehefa vita izay dia tsy maintsy mivoaka fa manjary manahirana amin'ny tompon'andraikitra. Eny ry Dimby a! Izay, izay fa courage. Misaotra lesy a! Voasaky ny endrika fa nijaly loatra neny a! Mifona raha nampalahelo an-dry. Fa mba miangavy aho, miverena. Aza varian'ny torimaso lalina fa mbola be dia be ny zava-mahafinaritra miandry an-dry rehefa mivoaka ity hopitaly ity ndry. Jeren-dry ingahy ity rojo iambozonako ity a! Misy ny sarintsika sy ndry ao anatiny rehefa sokafan'ireto vy kely miendrika boribory ireto. Nanamboatra anankiroa tamin'ity aho dia any indray dia any ndry ny anankiray. Tsara e! Andraso avoakako ato am-paosiko ato ilay anankiray dia ataoko eto akaikin'ny ondan-dry. Amin'izay rehefa taitra ndry dia io sarintsika mianaka ao anatiny io no hitan-dry voalohany. Tsy foiko ndry mendrika. Ny ankoatr'izay aza sainina akory. Olombelona ihany aho. Mety manana ny hadisoako saingy tsy tao anatin'ny saiko mihitsy ny handresika an-dry hamono tena. Mifona kely eny aho. Sitrana malaky izany zanako izany. Mifohaza. Haingana. Avelao aho hijery azy ry Dimby a! Ah, andraso aloha fa misy e. Fa maninona kay aho no tsy avelanao miditra e? Mba maneke moa fandaminana e. Avy eo ndry antsoko an. Inona avy aloha izao no ilaiko? Sonareo koa rangaha. Andraso amin'ny salle d'attente eo aho. Antsoko ndry rehefa afaka mijery azy. Izany an. Eny indray ary e. Mba henoy aloha akia izay ry Mendrika a! Tena marina ange izany lazainay mivady an-dry izany e! Efa niova hoa mamanareo! Nitebiteby be foana aza izy nandritra an'izay andro maromaro tsy nahatsiarovan-dry teny izay. Zara raha nisakafo izy sady nitomany foana, hany ka lasa mahia kely ery. Izy aza ange faly be mihitsy vao naheno hoe taitra ndry e! Efa tsy andriny mihitsy ange izay hahitana an-dry e! Dia ndry indray ve ki no handa azy a! Vavolombelona lasa koa mandroso ry dadatoa sy nenitoa. Mino aho fa hitanareo tsara ny fahoriana nibabiko noho iny ramatoa iny. Raha tia ahy nareo a, dia avelao ahy. Aza ahodikodina ny safidiko fa tsy hiresaka amin'io ramatoa io intsony aho na ho vonoinareo aza. Kosa e! Reninao ange iny ry Mendrika e! Maninona ary ndry raha tsy to fo be ohatran'izany? Mahaiza mamela heloka re fa sady tsy mahasoa anao no tsy mahasoa ny reninao ny fifankahalana. Tsia hoa! Ary za aza dididiana sady avereno any aminy Ary za aza dididiana sady avereno any aminy ity collier médaillon ity fa tsy misy ilako azy. Tsy mila fanomezana avy amin'ny devoly aho. Ah ndray? Dia esory tao ny sariko fa aza atambatambatra amin'ny sarin'ny vehivavy io. Ary sarotra entina be kay ilay kiala kely ity fa mody malemilemy fotsiny. Eny e, tsy maninona. Efa nampoiziko ihany izao fihetsik'i Mendrika izao na dia nanantena ny mifanohitra tamin'izany ihany aza aho. Efa niezaka nandresy lahatra ihany izahay ry Faniry fa tsy nety izy a! Izay no nanakanako an-dry tsy hiditra ny chambre-ny teo. Mbola feno loatra koa ny fony ka sarotra be ny miresaka aminy. Ilay rojo nomem-be aza moa ity naveriny taminay ity. Mila fotoana hanamboaran-tsaina ankia izy a! Mangirifiry azy loatra ny ratra navelany lasa ka tsy ho voakombony vetivety. 14 taona be izao kosa ange e! Tsy mbola nisitraka an'izany fitiavan-dreny izany mihitsy iny zanak'indry iny na dia hoe iray segondra aza tao anatin'izay fotoana lava be izay. Raha tsy teny maharary dia vono sy latsa no mba azony tamin-dry. Ny fandetehan-dry tao an-tsain'ny maha zanaka jiolahy tsy fanta-pototra azy efa tsy lazaina intsony. Tena mafy izany. Fo tsy harary amin'izany kosa aloha efa fo baoritra e. Tsapako izany fa asa velona tamin'ny saina tsondry ny afo a. Ataonareo fa tsy manenjika ahy moa ny eritreritro? Zanako naterako. Nikasa hanapitra ny ainy noho ny vava ratsy nataoko azy. Adala aho. Tsy misaina. Raha ny marina aza tokony higadra mihitsy satria namotika ara-tsaina sy ara-batana zaza mbola tsy ampy taona. Manenina ahy e. Efa zava-dehibe izay fahatsapan-tenan-dry izay ry Valy a! Midika izany fa efa vonona ny hanova famindra amin'izay ndry. Manàna faharetana e! Vao manomboka izy izao. Ary tsy maintsy hisy havelo foana ny hatezerany rehefa tonontonony foana. Dia aza manahy ankia fa hokarakarainay tsara izy a! Izay avokoa ny fanohana aminareo mianaka. Tsy asianay tombo sy aly nareo satria samy tianay daholo. Misaotra ry sy mivady a! Tena manan-kavana tokoa aho manana anareo. Tsy mahatsapa tena irery aho na dia amin'ny fotoana maloka indrindra aza. Tsy maintsy handamina kely ny fiainako aho aloha izany manomboka eto. Mialoha ny hivoaha mendrika ny hopitaly. Tsy afaka hiara-hiaina ao amin'ny tranon'i Dada intsony mantsy izahay mianaka. Fa tsy maintsy hisara-toerana. Eny e. Aleo ahy hisintaka fa tsy maninona. Antoko ny fahasalaman'i Mendrika sy ny fitonian-tsain-drahateo izany. Faly be amin'izay izany izao zanak'i dadatoa fa hody any an-trano. Tsy efa leon'ny fofom-panafody ato amin'ny hopitaly tokoa ve ndry e? 45 andro be izao ny hitady foana. Efa vita mariazy tamin'ny piqûre mihitsy. Ary ianao ve aloha ity akanjo ba ity fa mangatsiaka ndry e? Miandry an'i Neny Toniavo sisa isika dia mahazo mandeha amin'izay. Lasa nametraka fiara eny amin'ny parking ery mantsy izy teo. Humm. Ary Neny angaha hono tsy handalo haka aty ry dadatoa? Mbola tsy nahita azy mihitsy aho mantsy hatramin'izay nahatsiarovako tena. Fa lasa aiza hono izy? Sa tsy te hifanerasera amiko intsony e? Ndry. Angaha moa tsy hoe. Efa nifindra trano ange izy ry Mendrika e! Angaha izy mipetraka ao Androhibe intsony? Fa lasa aiza? Nanofa trano eny Ambodimita eny izy. Aa! Nanomboka oviana? Herinandro teo angamba izay. Ha! Dia maninona izany tsy nampifantarinareo ahy? Amin'ny fomba ahoana moa no hitantarainay an'izany amin-dry nefa ndry anie aza tsy mifankahazo aminy mihitsy ry Mendrika e! Efa nampitady trano foana izy vao nanomboka nisy ny disadisanareo mianaka iny tamin'ny iray volana, saingy tamin'ny herinandro izy vao nahita. Nilaza koa izy fa tsy mety intsony hono ny hiarahanareo mipetraka satria ndry anie tsy tia azy e! Sady tiany hono ndry hiaina am-pilaminana ihany koa. Dia naleony nandefitra. Sady any Ambodimita any koa no akaikin'ny toeram-piasany e! Zany ve? Koty. Ary toa kivy be ry Tony e! Fa tsy izao indray ary ve no tadiavin-dry kosa e? Na zany aza ko. Dia iza indray izany no hiaraka hipetraka amiko? Ho lanin'ny tranon'dry ambony rihana ao ange aho izany no dikany ry dadatoa e! Aa, tsy hipetra-drery izany ndry fa hiara-hipetraka aminay telo mianaka ao ambany ka! Ianao sy le zazakelinay iny izany no iray hevitra ao. Fa le tranonareo ambony ho ampanofaina. Kee! Tsy azoko mihitsy ity zaza ity. Inona ary izany no atao e? Lasa olana indray mantsy izany izao ny fandehanan'ny mamanareo. Ah, izao e, lazao izay any an-tsain-dry ihany sao misy azo raisina ihany na dia tsy mitombina aza. Ehe. Teneno re e, mihaino an-dry nge aho. Efa vonona ve ny ato? Nenitoa. Andao amin'izay hody raha tsy misy andrasana intsony. Androany izay nitokanako monina tato amin'ity trano vao nofaina ity. Tsy mety tamana mihitsy aho fa ohatry ny manirery izany foana. Miezaka manary ity mivoaboaka any ivelany any ihany fa tsy mety afak'andro mihitsy e. Ohatry ny any amin'ny mendrika foana ny saiko. Nanahoana tokoa re izay izy any e? Nivoaka ny hopitaly tamin'ny herinandro mantsy izy raha ny nambaran'i Dimby tamiko. Mba tamana ihany ary ve izy izao mipetraka ao amin'i Dimby sa nanahoana? Te ho eo anilanao mafy zanako a. Te hanaporofo aminao aho fa efa niova ary vonona ny hanao izay hahasambatra anao. Saingy indrisy, efa tara loatra aho vao nahatsapa tena. Tompo a, avelao re ny heloko e. Raha nampoiziko hafaitra toy izao izany alan-janako izany tsy nanao toetra tsy zaka ohatr'ireny aho. Maratra loatra aho fa sao vesarina fanenenana intsony. Manana loatra ry mendrika. Tena hitanao mafy aho. Ody ô! Aiza e olona ô? Vao aiza ry Faniry a? Fa manenina vao maraina be aty koa ny avo. Ny gamo tsy mivarotra izy androany. Ody! Ho avy ô! Andraso vetivety. Salama akia Faniry a! Manahoana nareo? Neny. Mendrika. Dia nandao ahy mihitsy ve ny vahaolana hitanao fa nety? Oay! Avelako kely aloha nareo ry Faniry a! Andeha haka entana mantsy za io. Fa nga moa zany ty zaza ty efa mahazo mandehandeha sahady no tonga ndry aty amiko e! Tsy mahazo mihitsy akia fa izy midrikina. Gaga aho mantsy. Sady tsy azo tenenina mihitsy fa be loha be. Andeha bus hono izy zany dia tsy maintsy ataony izay ahitana ny tranon-dry rehefa tsy hitondra azy aty amin-dry a! Zany ange no ataony e! Asa fotsiny angamba izay hanaovan'i Dimby ahy raha fantany hoe nentiko nivoaka aty ilay kala kely io. Mafy loha ka! Tsy azo ahodina mihitsy fa tsy maintsy arahana daholo izay sitrapony. Hein! Miresaha tsara aloha nareo mianaka fa tsy laitrako ka! Rehefa avy maka entana aho miverina eo ihany. Eny ary kely ny avo a! Zay vao matoky an-dry aho. Dia tandremo indray sao dia miala eo ny lohany na nivadika nankany aoriana ny kibony rehefa raikitra ny rombo. Dia efa miteny aho izay an! Izay! Dia inona koa izao no mampiomehy an-dry amin'izany? Izany dia mampiomehy e! Izany kosa ve dia tsy hampiomehy fa neniko eo. Alaivo sary an-tsaina ange hoe miala tokoa ny lohako dia ny kiboko mivadika any aoriana. Ohatry ny dessin animé ange izany. Miteniteny foana mihitsy. Ary mipetraha ndry sao reraka am-pitsanganana eo e. Eto mipetraka. Dia aza esorina ny kiraro fa mangatsiaka be ange io carreau io e. Ka manjary misy vovoka ny tapehan'ny neniko. Ehe. Tsy manino io fafafana indray retsy rehefa maloto a! Dia ahoana? Efa salama tsara izany ry izao? Humm! Ny lohako aza mbola manaintaina be ko! Sady mararirary daholo ny vatako. Jereo ange ny ranjoko e! Misy mangana be. Ka tokony hajaina tsara ange ny période de convalescence fa manjary tsy miverina araka ny tokony ho izy ny herim-batan-dry e! Tsy tokony namiza-tena akory ary ndry. Na ny sakafo hohanin-dry aza izao mila lanjalanjaina tsara. Izao ataon-dry izao tsy mety a! Tokony nijanona tany an-trano ndry fa tsy nidongy hanaraka an'i Nenitoa Miavo izany. Amin'izay manome fahasahiranan'olona fotsiny. Ka zao malahelo be anao ko. Ny fahasalamana aloha no voalohan-karena ry chérie a! Afaka niantso ahy tamin'ny telefaonina ange ndry raha te hahita ahy fa tsy nanao ohatr'izao e! Nandalo namangy an-dry tany ange aho raha tena naniry ny hahita ahy tokoa ndry e! Na izany aza, faly aho satria matoa ndry tonga eto dia efa tsy teritra amiko intsony. Mendrika a! An? Tiako be ndry. Izany ve ry Neny? Eny ho'a. Teny avy ato am-poko izany fa tsy sanatria tendro-molotra fotsiny. Sombinaiko ianao ka tena tiako sady mamiko. Raha misy ny sarobidy indrindra dia ianao no itodihan'ny foko voalohany. Mifinaky mendrika. Neny. Tsy sanatria ny andry kaboka maharary vao nahatsiaro manana anao fa fa Andriamanitra manana fomba fiasany izay tsy ho takatry ny saintsika olombelona. Mety mbola hamela feso ianao taorian'ireny zava-nisy teo amintsika ireny sa tsy te hiherika intsony? Mbola tezitra be e! Maninona anefa raha miverina mody teny an-tranontsika miresaka e? Tsy hitako mihitsy izay nandehananao aty alavitra be aty. Sao ny olona lasa mivezivezy. Tena zay ve nefa no tian-dry? Ie. Dia mba miverina miaraka mipetraka tsika sinon. Fa tsy mitazona alahelo amiko intsony ve izany Mendrika e? Mbola tsy voavalin-dry mantsy ilay fanontaniako. Tsy mitazona alahelo aminao izany aho ry Neny a. Ataoko ahoana ary ny hankahala anao? Mila fotoana hieritreretana fotsiny aho dia izay no tsy namelako anao hijery ahy tany amin'ny hopitaly ireny. Tsy midika tsy fitiavana izany fa nanamaivana ny foko fotsiny aho. Za ange tia an'i Neny foana e! Fa Neny no. Chut! Aza tohizana intsony. Vao fenoiko fitiavana mamy be izay banga tamin'ny fiainanao rehetra hatrizay. Mety hafahafa ny hadisoako ny fibabohana saingy vonona aho hanonitra ny tsy nety nataoko taminao. Aza itodihana intsony lasa sombinaiko an! Andao no avintsika ny mpanjinina. Sa ahoana hozy ndry? Raha mbola teo mantsy dadabe. Faly be izy raha nahita izao fiombonantsika mianaka izao. Misaotra misy mendrika a! Ny fisianao no mbola mampisy dikany ny fiainako. Ianao ilay fanilo manazava ny androm-piainako sisa. Nifarana teo. Fanilo. Nosoratan'i Ravakinaina Randrianarivony. Novelomin'i Salohy. Vanintsoa. Hanjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Hanjariliva no nanatontosa.